Eny, notiavin'Andriamanitra fatratra izao tontolo izao ka nomeny ny zananilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa ho velonaina mandrakizay. Andriamanitra manko tsy naniraka ny zanany ho eto amin'izao tontolo izao mba anameloko an'izao tontolo izao fa amonjy an'izao tontolo izao amin'ny alalany. Olona nytapitrisa maro ankehitriny manaraka an'i Jesosy Kristy. Vaovao mafaly efatra ny samy rakitra tsotra ny andohan'ny finoana kristianina. Ary raha manambara zava-baovao ry filazantsara sisa na koa mitantara zavatra mitovy any saingy amin'ny fomba hafa, dia indro atolotra anao ny tantaram-piainan'i Kristy. Nalaina manontolo avy amin'ny filazantsara ny soratany Lioka.